ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Fahamiraba tsika rehetra ry avako malalatra ry telatsinainy fahatelo ny volana aogositra ity dia manona ny fiatanan'i Jesosy Kristy tompo amintsika mianakavy ny tokantrano any. Ny mofinainantsika anio dia ny apokalipsy toko faharoa andininy favalo ka hatramin'ny fahatraika ambin'ny folo. Apokalipsy toko faharoa andininy favalo ka hatramin'ny fahatraika ambin'ny folo fakitsika aminaran'i Jesosy. Azo raty eo amin'ny anjelin'ny fiangonana any Smirna. Izao no lazain'ny voalohany sy ny farany, izay efa maty nefa velona indray. Fantatro ny fahorianao sy ny fahantrahanao, nefa manan-karena ianao, ary ny fitenenany ratsy ataon'izay milaza ny tena no jiosy kanto tsy izy fa sinagogany Satana. Aza matahotra izay efa hiaretanao, indro ny devoly efa hanao ny sasany eo aminareo an-tranomaizina mba ho voazahatoetra ianareo ary hanapahoriana ny filoana. Aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao, dia omeko anao ny satroboninahitra fiainana, izay manatsofinao ankizy hiaino, izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana, izay marisy dia tsy hosimban'ny fahafatesana faharoa. Ray masonao manao masinana amin'ny fahamarinana ny teninao, ny fahamarinana. Amen. Ravako malala, ny bokin'ny apokalipsy no misy ny mofinainantsika amin'ny ity alatsinainy ity. No hevitra moa izay mpanjinina amin'ity volana aogositra ity dia mikasika ny amin'ny tokony ho toetra mahatoky ny ananany mino hatramin'ny fahafatesana. Ny tsy tokony ho adinontsika mantsy dia satria ny volana aogositra tahaka izao ny FJKM dia miara-mitodika manokana ny amin'ny mahatsiaro ny tantaran'ny martiora. Satria ny FJKM dia fiangonana nateraky ny asan'ny martiora, zanaky ny taranaka martiora ny fiangonana FJKM. Ny ankabeazan'ireo fiangonana rehetra teto ataontsika hoe reny fiangonana farafahakeliny teto Antananarivo sy ny manodidina dia saika toeram-pireny ny martiora ny Andohany, zanaky ny martiora ny fiangonana FJKM, ary betsaka raha ireo ataontsika hoe mbola aim-panahy na lovaram-panahy izay mbola dimbiasin'ny FJKM mandraka ankehitriny, izay efa tamin'ny andro ny martiora no niainana azy. Misy toe-panahy ny martiora betsaka mbola voatahiry mandraka ankehitriny ao anatin'ny fiainam-panahy FJKM. Misy voambolana betsaka izay voatahiry ao anatin'ny FJKM mandraka ankehitriny, izay voambolana nampiasaina tamin'ny andro ny martiora. Afaka mame ohatra tsika, ny ohatra ny teny hoe fanompom-mpivavahana. Ny teny hoe fanompom-mpivavahana dia voambolana izay nampiasain'ny martiora lazany fanompona dia nentina lazana ilay fitoam-pivavahana. Tsy mampiasa ny teny hoe fitoam-pivavahana loatra isika fa fanompom-pivavahana. Fanompom-pivavahana dia voambolana nentin'ny martiora lazana ny ilay fotoana fivavahana zany. Ny takizany koa ny teny hoe mpitandrina. Ny mpitandrina dia voambolana nampiasaina atao anatin'ny fotoanan'ny martiora. Fa ny enjehana atao anatin'ny fotoanan'ny angirifirian'ny martiora, lazana ireo ray aman-dreny, ireo olona izay nitarika, ataony hoe mpitandrina. Betsaka ireo ataontsika hoe lovaram-panahy, misy fotoana ihany moa iresahantsika an'izany fa mofinaintsika ka dia ndeha hijanona aloha amin'ity bokin'ny apokalipsy ity ry avako malala. Ny rafitinina dia bokin'ny apokalipsy koa nefa dia na izany natsanana dia boky nosoratana tao anatin'ny vanim-potoana ny fanenjena ny fivavahana kristianina. Tao anatin'ny vanim-potoana mivaivay izay mbola nampiredareda mihitsy ny afin'ny fanenjehana no nanoratana ny bokin'ny apokalipsy. Jaona apôstôly no nanoratra ny bokin'ny apokalipsy, fahitana moa zany io. Ary isan'ny boky sarotra ny mamoaka ny hevitenin'ny bokin'ny apokalipsy. Tsy dia betsaka loatra ireo izay ataontsika hoe heviteny na fivoasana ny bokin'ny apokalipsy miparitaka nandritra ny taonjato maro. I Calvin moa dia nanao namita ny hevitenin'ny boky rehetra anatin'ny soratra masina afa-tsy amin'ny bokin'ny apokalipsy. Ary dia ilazany zany fa tsy hoe sarotra loatra fa toy ny nametraka ho anjaran'ny mpino ny tsirairay ny mamantatra amin'ny fitarian'ny fanamasina ny hevitra ity boky ity. Mizara vitsivitsy tsara marina kosa nefa raha toa ka iresaka ny bokin'ny apokalipsy tsika manolohan'ny resahantsika ny momba ny fiangonana tany Smirna izay voalaza ao anatin'ilay perikiopa na ao anatin'ilay mofinaina. Ny
araka milazatsika tao de hoe ny bokin'ny apokalypsy de boky miafina ary natao hoe boky miafina mo zany de boky zay nataontsika hoe nisoratana mba ampahirezana ny mpino izy alafisaratsaina hoe tamin'ny andron'ny tonjato voalohany zany dia boky a de tsy tahaka an'izao ahitantsika zao na telefona ary de efa mahatahiry finday de efa mahatahiry boky firy pejy takila firy fa tam'izany ny boky a de ngeza be ka sarotra fenina no zany a de rehefa mandehandeha iny boky iny de tonga de fantatra fa boky kristianina kanefa ny kristianina zay any anatin'ny fanenjehana no nampahirezina raha mamaky ty bokin'ny apokalypsy ity zany ny kristianina de miamahery izy ao anatin'ny fanenjehana boky fampahirezana zany ny bokin'ny apokalypsy boky fampahirezana ny kristianina zay tao anatin'ny fangiry firin'ny fanenjehana ka raha mamaky ny bokin'ny apokalypsy izy dia atsiaro fa mahery atsaro fa mandresy na de eo aza ny fanenjehan'ny mpitondra romana tika zany boky fampahirezana ny fampitrakana ny bokin'ny apokalypsy kanefa koa boky mampitodika ny olona tamin'ny fanjakan'Andriamanitra mampitodika ny olona ho amin'ny fiainana mandrakizay rehefa ohatra ka mafy be ny fanenjehana de ny tao amin'ny apokalypsy hibanjana ny fiainana mandrakizay ny olona ny vahaolona zay hitatsika de amin'ny amafy ny fangiry fina sy ny fanenjehana de fibanjinana ny fiainana mandrakizay dizatsy eo anatin'ny bokin'ny apokalypsy zany izay fitaomana ny olona hibanjana ny fiainana mandrakizay zay de raha ohatra ka jerena ilay boky de anisy teny fotsika moa satria mahasoa ny mianatra dia ohatra hoe boky zay rehefa ohatra ka misava ny boky eny an-dalana ny romana atao fizalatsaina hoe misy boky mandeha zany eny orona taratasy ilay oronan-boky de tratra eny an-dalana ilay boky dia mety jerevany miaramila romanina de izy tsy afaka hamaky indray manontolo fa mety anompo maso izy de zay mahatonga ny hoe vitsy de vitsy ny anarana momba an' Jesosy Kristy tompo fa saika sary teny lay voalohany lay izy lay voalohany zany voalohany zany farany zany alfa zao omega zany lay manana sabatra roa lela zany hoe sary teny na lay sary iny tena matetika resahanao anoarana ny Kristy zany lay sarin'ny Kristy no fa tsy de tena matetika ny verimberina atao loatra nanarana momba ny Kristy misy any eo fa tsy de tena natao be lehibe tahaka tany amin'ny filazantsara satria boky zay miafina ho tsika teo ary satria koa boky miafina de misy teny isan-karazany zay ao anatin'ny bokin'ny apokalypsy tsy de mora loatra manakatra azy raha tena tea takatra tsara ny bokin'ny apokalypsy ianao de vakina manontolo mihitsy aloha ny testamenta taloha matoana atao ty farany bokin'ny apokalypsy de satria tokony voafehanao tsara ny boky manontolo vo mahafehy ity boky ity ianao indrindra ny bokin'ny testamenta taloha ny sary rehetra anatin'ny bokin'ny apokalypsy de tsy afa-tsy akory fa sary ihany zay efa miveriberina any amin'ny bokin'ny testamenta taloha ny fahitana amin'ny apokalypsy de saika fahitana mifamatotra amin'ny fahitana any amin'ny testamenta taloha ihany ohatra ka mijery sika ataotsika hoe ohatra hoe sary teny raha miteny ohatra ny bokin'ny apokalypsy ohatra miteny izy hoe fanjaka miteny izy hoe Babilôna lehibe miveriberina matetika ny hoe Babilôna lehibe ao fa na hoe lay vehivavy janga ao dia tsy afa-tsy akory fa ny sarin'ny fanjakana romanina zany ary satria ny fanjakana romanina no miteny hoe ravana lay Babilôna lehibe dia fantatsika fa Babilôna zany efa firenena efa arivo taona alohan zao bokin'ny apokalypsy zao fa le famina ny mpamaky ny bokin'ny apokalypsy tamin'ny fotoana de mafakatra fa fanjakana romanina zay Babilôna lehibe zay tahaka zany keo sary teny isan-karazany ohatra hoe ny sarin'ilay famantarana isan-karazany ao momba ny rosovaly mena sy ny sisa isan-karazany ao dia ahitantsika ataotsika hoe misy sary teny isan-karazany eo zay tsy mora ny manakatra azy fa noentina kosa mpamaky ny bokin'ny apokalypsy tamin'ny fotoana andro de mahafantatra ny dikan'lay teny ohatra miteny zao manao hoe izaho ty boky amin'ny toko faharoa ty zao andiny fahavalo zaho nolazay ny voalohany sy ny farany de tonga de fantatry ny kristiana rehetra fa Jesosy no tena tenenina
raha ohatra ka tsy manana an'izay fahalalàn'izay dia mety handray arabaky teny ka ny bokin'ny apokalipsy zany dia tsy boky raisina arabaky teny mihitsy tsy raisina arabaky teny akory ny bokin'ny apokalipsy. Tahaka izany koa ny tarehimarika. Misy tarehimarika isan-karazany amin'ny bokin'ny apokalipsy. Misy tarehimarika faravaratsy miverina ny ray, ny roa, ny telo, ny efatra, ny 12, ny 10, ny 420, ny 12, zany ny 920, zany 920 zany dia miverimberina ao anatin'io boky ny apokalipsy io. Reny tarehimarika rehetra iny dia tsara nazavantsika satria ato anaty mofinaintsika dia tsara ny anaroratantsika ny anazavana azy le avako malala. Hotsika manao hoe ny isa ohatra mety hoe ny isa rehefa miteny boky mampiasa teny ny bokin'ny apokalipsy dia mampiasa ny isa ohatra ny telo zao matetika miverina. Ny telo dia isan'Andriamanitra rehefa miresaka an'Andriamanitra ny bokin'ny apokalipsy na ny fahamasinana dia telo mampiasa ny isa telo izy masina Jehova Tompo miverimberina ny isa hoe telo ary rehefa mampiasa telo isa telo ny bokin'ny apokalipsy dia matetika ny isan'Andriamanitra zay. Matetika rehefa makasika an'Andriamanitra dia ny fahamasinan'Andriamanitra dia io telo io foana no ampiasaina. Mampiasa ny isa efatra kosa izy rehefa ohatra ka zany rehetrandry efa fampiasatra ny fanekena taloha hatrany amin'ny bokin'ny Isaia amin'any zany. Dia mampiasa ny isa efatra kosa izy rehefa miresaka izao tontolo izao. Ohatra hoe vazatany efatra, zava-mananaina efatra, rivotra efatra ny vazatany. Rehefa miteny hoe efatra dia saika miresaka ny tany zany, saika miresaka isan'ny tany, ohatra ny tany avaratsy mosananandrefana. Rehefa makasika ny efatra dia saika zavatra mifamatotra amin'ny tany zany io isy io. Dia mazava ho azy fa ny fito zany dia telo ampiana efatra. Zay mahatonga ny hoe ny fito dia isan'ny fahamasinana ao amin'ny bokin'ny apokalipsy. Satria lay fionan'lay telo sy efatra, lay efatra zay tsy afa-tsy akory fa isa zay manambara lay momba izao tontolo izao. Ary lay telo kosa ny isan'Andriamanitra rehefa zay no mifanojo, zay no antsoina hoe fahamasinana, fahafenona dia zay no mahatonga ny hoe fito isa masina, isa feno. Isa feno zany hoe lay fionan'lay rehetra lay Andriamanitra miaona amin'ny voariny amin'ny asany tanany. Zay le fito dia isa masina. Isa feno dia io hitantsika hoe saika isa ny fiangonana fito, ny anjely fito sy ny sisa rehetra. Dia ny 12 tsy afa-tsy akory fa telo ampitoboina efatra. Ny telo ampitoboina efatra zay mameno 12. Ny fito dia telo ampiana efatra fa ny 12 dia telo ampitoboina efatra. Ny telo ampitoboina efatra dia ny 12 dia isan'ny tsy afa-tsy akory fa isan'ny apôstôly verina amin'ny bokin'ny apokalipsy daholo zany rehetra zany ny andro 12, ny fokon'ny Israely 12, ny apôstôly 12 verimberina ao anatin'ny bokin'ny apokalipsy koa ny teny hoe 12 zay tsy afa-tsy akory fa ny telo sy ny efatra ihany. Lay fifanenana, lay fifanjon'lay Andriamanitra, lay fahamasinan'Andriamanitra, lay maizin'Andriamanitra itonivon'lay voariny tanany sy izao tontolo izao zay ihany. Andriamanitra miantso ny mpanompony itonivony izao tontolo izao manamasina ny mpanompony. Dia ny isa 10 koa miverinao ihany, isa 10 dia tsy afa-tsy akory fa milaza ampoka, milaza fahafenona. Ny fito milaza fahamasinana fa ny 10 milaza fahafenona. Ao amin'ny bokin'ny apokalipsy daholo zany rehetra zany verimberinao raha mamaky an'io nareo. Dia isa 10 verimberinao rehefa milaza zavatra betsaka izy feno izy dia mifolo na ampiasainy na mifolo miverinimpoly na miverinin telona tahak'izany. Dia arak'izany dia ireo daholo amin'izay no miverimberina ireo tarehimarika ireo daholo amin'izay no miverimberina anatin'ny bokin'ny apokalipsy. Ohatra hoe maka ohatra tsika misy hitako ny enina, hitako ohatra ny enina. Ny enina zao dia hitako ny enina dia jereo tsara fa sady tsy telo ny tsy fito. Dia arak'izany tsy isa masina ny enina ao amin'ny bokin'ny apokalipsy. Raha toa ka bokin'ny apokalipsy dia ny telo isan'Andriamanitra, ny fito fahafenona na fa isa masina, ny enina sady tsy telo ny tsy fito. Milaza tsy fahafenona zany. Ary zay mahatonga le hoe 920 faro moa zany nentina nilaza hoe isan'lay tarehimarika le dragona tarehimarika lay biby io bokin'ny apokalipsy ihany zany.
fa tsy akory rehefa manala baccalauréat anao na rehefa manala BEPC ka namaka laharana fiarakodia ka 920 fara de isa ratsy ty tsy zay fa zay mahatonga le zay famantarana fotsiny ihany ahatra nentina nilaza nentina napita zavatra tsy boky miafina izy ity de nentina napita zavatra sary ihany fa tsy zay azo raisina raha-bakidiana kokokory zany ny 920 zay mahatonga le satria tsika atao hoe enina isa tsy masina tsy feno sady tsy telo tsy fito nefa miverina intelo izy intelo nefa isa masina isan'Andriamanitra karaha tsy fahafenona zany hoe imperfection zay le enina nefa miverina intelo zany hoe lasa imperfection la tsy fahafenona miverina intelo de midika inona toy ny misy fisandohana intelo izy makalisan'Andriamanitra nefa izy tsy izy satria enina tsy feno de toy ny misy fisandohana zay mahatonga izy hoe natao isan'ilay natao isan'ilay biby taremarik'ilay biby dia le izy fa averina tsara fa tsy raisina raha-bakiteny mihitsy zany akory raha ohatra ka manana zavatra ianao ny an-tranonao na fiarakotiana tahaka zany ka hoe 920 ny lagana de hoe isa maloto ity tsy zany mihitsy fa entina nazavana mba tsy handraisina raha-bakiteny protestante tsika tsy mandray raha-bakiteny amin'ny zavatra tahaka zany fa boky miafina io tsika teo de nentina nanazavazavatra fotsiny ihany ohatra hoe ao anatin'ny bokin'ny apokalypsy koa misy an'le hoe dia nahita ny olona voavonjy dia 4,744 sy 144,000 ny ravolombelon'ny Jehova moa de tena nanizigizana mihitsy tamin'ny fotoanandrony hoe ny isan'ny olona voavonjy dia 4,744 sy 100 io bokin'ny apokalypsy milaza zany ireo ihany isan'ny olona voavonjy 144,000 4,744 sy 100 fa raha toka jerena tsara nge zany 4,744 sy 100 zany de tsotra be raha miainga amin'ny iso ihany tsika 20 ampitoboana 20 zay ny 4,700 arivo dia 10 ampitoboana 10 ampitoboana 10 ina ny dikan'izany le isa tsy hoe ny olona voavonjy zany tsy ara-bakiteny mihitsy zany io isy io hoe ny olona ao fanjakan'Andriamanitra voavonjy de 144,000 ihany na 4,700 sy 100 ihany ireo mpandray ara-bakiteny dia amin'ny olona 7,000 tapitrisa eto ambonin'ny tany zany de maty ho any amin'ny afo be dolo sanatria fa le sarin'ilay isa de ny hoe 20 ampitoboana 20 ampitoboana 10 ampitoboana 10 ampitoboana 10 zany hoe 20 voalohany de lahy fokony Israely le 20 faharoa de lay apôstoly le fiangonana vaovao izay aty amin'ny fiangonana ny testamenta vaovao tamin'ireo naorin'ny apôstoly 20 ny testamenta taloha sy ny 20 ny testamenta vaovao io ny manome 4,700 ary folo averina intelo lay fahafenona isitsika hoe ny folo de fahafenona fa miverina intelo amin'ny isan'Andriamanitra zay ny mahatonga ny hoe 4,700 ampitoboana 10 zany ampitoboana arivo ina ny dikan'ilay izy zany de ny hoe tsy afa-tsy akory fa ny voavonjy ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra de tsy nitao amin'ny testamenta taloha ihany zay voantso tao amin'ny testamenta taloha ihany fa fifamenon'ny voantson'ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao omban'ny fahasoavan'Andriamanitra omban'ny fitahian'Andriamanitra zay le hoe fahafenon'Andriamanitra omban'ny fitahian'Andriamanitra zay ny dikan'ilay taremarika fa tsy hoe zavatra mandeha ho azy tahaka izany fotsiny io tsy hoe adika raha-bakiteny tahaka izany koa le hoe arivo taona amin'ny bokin'ny apokalypsy misy arivo taona ohatra zao ny arivo ange milaza hoe arivo taona de miveriny Jesosy fanjakana arivo taona milaza hoe arivo zany ange 10 ampitoboana 10 averina 10 ampitoboana 10 ampitoboana 10 averina intelo ny dikan'izany dia atoraka moa filaza azy puissance atoraka intelo mameny arivo dika zany afapo Andriamanitra dika le arivo taona zany hoe fanjakana arivo taona tsy midika hoe arivo taona misy atsika olombelona io fa hoe Andriamanitra efa afapo amin'ny fotoana vao miverina Andriamanitra efa afapo amin'ny fitsarana zany hatrany entina milaza fa ny bokin'ny apokalypsy raha mamaky azy ianao dia tsy boky hoe raisina raha-bakiteny akory izy ary boky ilana fahendrena sy fitaren'ny fanamasina ny famakiana azy ilaina ny ifehezanao manontolo mihitsy ny testamenta taloha manontolo sy ny boky soratra masina manontolo fa otsika hoe raha mikasika ny bokin'ny apokalypsy tsika de andeha tsesaka amin'izay raha momba ny bokin'ny Smirna fa zava-ny fiangonana tany Smirna ny teny entina mampaela anao de andininy fa folo aoka mahatoky hatramin'ny fahafatesana anao de omeko anao sarobonahitra fiainana fantatry ny fiangonana tany Smirna tsara le afaka malala fa ny antsoina hoe fahoriana fantatry ny fiangonana tany Smirna ny antsoina hoe fahantrano
satria am'ireo fiangonana fito zay nanondratana ny apokalipsy nanondratany anjely zany de fiangonana tany Simirna ihany iny tsy mba nahitana tsy hoe satria nahanitra izy fa satria nahatoky izy nahatoky hatramin'ny fahafatesana. Nisy lehilahy anankiray antsoina hoe Polycarpe ary ny mpivaofin'ny apokalipsy izy tantarany Simirna de milaza fa miaiky fa mety avy an-tantaran'ny Polycarpe na avy amin'izay mihitsy no nazahoana ity teny ity. Polycarpe de mpianatry John Apôstôly. John Apôstôly zany dia le tao Efesosy mandrakariva ary nisy tovolahy kely zay nataony John Batisa, nisy tovolahy kely anankiray zay nitrotroiny Jesosy moa ny marimarina kokoa. Zany hoe ao anatin'lay ao anatin'io filazantsara io dia misy tantara kely hoe de nandray ny zaza Jesosy de nitrotro azy ary ny teny manao hoe avy aloha ny zaza anatona de nandray zaza Jesosy de ny zazakely ndraisiny Jesosy iny hoy ny lovatsofin'ny fiangonana voalohany Polycarpe iny. Ary ny Polycarpe iny de tonga mpianatry John niaraka tamin'ny John izy rehefa aveo iny zaza ndraisiny Jesosy iny zany Polycarpe dia iny zaza iny rehefa aveo lasa mpianatry John. Dia teoriana io rangabe io zany lasa lehibe zany izy de tao ho Simirna izy zany ary de voalaza fa lehibe tao Simirna izy. Nisy fotoana ity tantaran'ity rangaty zany ity ray aman-dreny be ity dia nisamborony olona izy satria tao anatin'ny fanenjehana de nasaina izy angafa efa lehibe izy de nasain'ny olona nasain'ny miaramila romana izy hoe mialay ianao amin'ny finoana de tsy ianao ve rangaby io ve ataona ny amono anao ataona ny andoro anao ataona ny kapoko anao fa mivady fotsiny ianao amin'ny finoana hoe za tsy kristianina de tsy finoana ianao. De zao ny tenin'ny Polycarpe hoe tao anatin'izay 100 taona latsaka polo taona ny maro na nipoko an'Andriamanitra zay mbola tsy nanisy ratsy Andriamanitra. No zany tsy hitenin-dratsy n'Andriamanitra mihitsy na inona ataonareo de novonoina moa zany izy maty martiora i Polycarpe. Izany hoe i Polycarpe de tsy afa-tsy akory fa tena tao amin'ity fiangonana tao Simirna ity izy ny asa. Ary misy arany milaza manao hoe lay hoe sorato ho an'ny anjelin'ny fiangonana tao Simirna de misy manao tena Polycarpe io anjelin'ny fiangonana io. Tiana teny afaka malala am'izao fotoana atsiarovantsika ny martiora zao de zao ny mpino de tokony manana toetra mahatoky hatramin'ny fahafatesana. Inona ary no ataontsika hoe mba hatonga anao mahatoky? Inona natonga anao mahatoky hatramin'ny fahafatesana? Raha ny tantaran'ny Simirna ny resahana reto zavatra rona telo lehibe reto, raha tianao no mahatoky dia reto zavatra roa lehibe reto, telo lehibe reto fikirina mafy. Ny voalohany de zao fikiry mafy ny finoana fa voalohany sady farany Andriamanitra ao. Zany hoe ny Andriamanitra ao de Andriamanitra tsy manam-piandohana, tsy manam-piafarana, mandrakizay, mitondra ny zavatra rehetra, mandahatra ny zavatra rehetra. Izao no lazain'ny voalohany sy ny farany. Zany hoe mahatoky amin'ny fahafatesana ianao rehefa mahazona hatramin'ny finoana an'Andriamanitra. Ho Andriamanitra hatrany am-boalohany de tsisy oatra azy ary izy ihany no Andriamanitra farany, izy ny tompony farany, izy no Andriamanitra nahazo zao rehetra zao ary izy ny hafarany zao rehetra zao. Tazomy zay finoana zay, tsisy Andriamanitra hafa ivelany. Fa ny faharoa de izao re afaka malala maharitra hatramin'ny fahafatesana ianao rehefa tsy materialista. Zany hoe rehefa ohatra ianao ka tsy mibanjina an'izao tontolo zao, tsy manao zava-dehibe ny ataontsika hoe ny materiel. Io le hoe fantatro ny fahorianao, ny fahantrahanao, nefa ianao manan-karena. Rehefa ohatra ka tsy ratsy akory ny manan-karena, tsy hoe ny mahantra ny tanjona, tsy sanatriany vava tsy ny mahantra ny tanjona, tsy ny manan-karena koa ny tanjona, fa izao ny manana an'Andriamanitra ny tanjona. Mety men'Andriamanitra be dehibe ianao, tsy maninona zany, meny be dehibe ianao, efa nanometoky an'izany izy, fa aza apetraka amin'iny fotsiny ny fonao. Ary mety mahantra koa ianao, fa aza apetraka amin'ny fahantranako ny fonao. Fa izao apetrao amin'Andriamanitra rery ihany. Zany hoe aza manaiky ho materialista. Raha ohatra ka tsy mifikitra amin'ny zavatra hita maso ny finoanao, fa mifikitra amin'ilay Andriamanitra zay
mitondra sy mampandresy anao de izao maharitra hatramin'ny farany ianao mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao. Toetra fahatelo zay mahatonga anao mahatoky hatramin'ny fahafatesana de ny fiazonanao ny faharetanao amin'ny finoana. Satana na ny devoly de manao zavatra ratsy isan-karazany mampiala anao amin'ny foetony zany de hoe ny synagoga ny satana. Misy lay jiosy mampiala ny olona amin'ny finoana zany. Misy zany karazan'olona mampiala ny olona amin'ny finoana manakivy ny olona inona ny ivavahana, inona ny antona, inona sy ny sisa rehetra. Ny Andriamanitra reo ve tianareo de mbola ohatr'izao ihany. Dia zany karazana endrika fakam-panana azo ny tao Simirina. De nifikitra tamin'ny finoana. Naharitra tamin'ny finoana. Ary dia mahatoky hatramin'ny fahafatesana. Ingany lavaka malala ho toetranao ary ny hatoky hatramin'ny fahafatesana miorena amin'ny finoanan'Andriamanitra. Aza mametraka ny fonao eto amin'izao tontolo izao, tazony ny fampianarana efa nampianarana anao mareta amin'ny fahoriana miareta amin'ny zavatra efa nampinonanao. Afaka diavako tompo misotranao zahay fa niafatra ho an'ny fiangonana tany Simirina no entinay manomboka amin'ny herinandro vaovao ity de nanana faharetana amin'ny finoana atonga anay ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana, tsy mivadika aminao, tsy miala aminao. Ary de indreto zahay tompo ao manomboka herinandro vaovao de aoka ho toetra anay zany toetra mahatoky zany. Aoka izay atsiaro fa ny Andriamanitra zay tokana mitondro zao rehetra zao. Ilay Andriamanitra zay nahary izao rehetra zao zay rehetra eo aminy ary mbola mitondro zao rehetra zao eo aminy zao rehetra zao amin'ny fahendrena. Andriamanitra velona ny Andriamanitra de ampahirizo zay tompo atoky anao hatrany ary aza vela metraka ny fonay eto amin'izao tontolo zao fa ao aminao Andriamanitra. De taio ny fiainanay amin'ny herinandro fa manomboka ity tompo eo mba ny fahasoavanao. Saotra Jesoa.